Mahakasika ny fitantanana ny Federasiona Taranja Karate eto Madagasikara dia nandray fanapahan-kevitra ny Federasiona Karate Malagasy izay tarihan'i Andriamatoa Emile Ratefinahary mikasika ireo mpitantana ny Federasiona teo aloha. Mpikambana dimy teo anivon'ny Federasiona Malagasy ny Taranja Karate teo aloha no nandraisan'ny Federasiona tarihan'i Emile Ratefinahary izay mpitantana ankehitriny fanapahan-kevitra. Tsy afaka manatanteraka asa amin'ny mahakarate do azy na eto an-toerana na eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ho an'Andriamatoa Andrianavomanana Slovbary John sy Andrianavomanana Razavitra Kotomiora ary Andrianjoary Rose. Ho an'ny roa hafa kosa izay ahitana ny razanatovo Alain Frederika sy Imarokoma Rifin dia nanapaka ny filakevitra fitsipika fa atsahatra amin'ny asa mandrapisy fanapahan-kevitra hafa izy ireo. Tapak'ireo nandritra ny fiakaran'izy ireo dimy farany tamin'ny filakevitry ny fitsipika iray izay nandraisana izao fanapahan-kevitra izao, izay antony moa tsy fanekehan'izy ireo ny mpikambana ao anatin'ny birao mpanatanteraka ny federasiona misy ankehitriny ary ny tsy fihetezana anao famindram-pitantanana. Nanao sinia ny fampafantarana moa ny filohan'ny federasiona ny karate eto Madagasikara Andriamatoa Dokotera Emile Ratefinahary ny alatsinainy 7 aogositra teo. Olom-boafidy avy amin'ny distrika Andramasina dia niben'ny tanàna ao amin'ny kommunina Andramasina, Rakotomanga Naharitra ary niben'ny tanàna ny kommunina Ambanivohitra Antontoazo Randrianarimanana Remy no vahiny ao anatin'ny fandaharana Ankariary aorianan'izao fampalalam-baovao izao. Horesahana ao anatin'izany ny momba ny fampandrosoana ivotony, ny fitsinjaram-pahefana ary ny fifidianana, koa manasanao anaraka izany. Dia izay ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ny izao alina izao. Ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Velo matompoko.